Manomboka taonga liturjika vaovao tsika ry kristianavana dia ny taonga liturjika D ary agnatin'ny vanim-potoana ny avant fiomanana amin'ny fiavian'ny tompo alahady voalohany iomanana amin'ny fiavian'ny Kristy zay. Ny avant araka ny efa fantatsika dia misy efatrerinandro agnomanana ny fety Noel, fankalazana magnetriketriky tsarovana indrindra ny nakan-Janahary zanaka-Janahary nofoka tonga teto anivotsika zay le fiaviana voalohany. Fô Jesosy Kristy koa dia tonga isanandro amin'ny fiainanatsika, tonga lomoaly, tonga iniany ary mbola ho avy amin'ny farandro. Zay le fiaviana faharoa homanitsika ihany koa. Ny vanim-potoana ny avant dia manompoko indrindrandrindra amin'ny vavakariva voalohan'ny alahady voalohan'ny avant. Ny manomboka amin'ny vepra zay ngary mifarana amin'ny vepra amin'ny fankalazana Noel. Misy efatrerinandro ny alahady voalohany, alahady faharoa, alahady fahatelo, alahady fahaefatra ary ny herinandro farany dia ny herinandro manomboko ny 17 décembre jusqu'amin'ny 24 décembre agnomanantsika amin'ny fomba miavaka kokoa ny fankalazana ny fety Noel zay efa mariny dia mariny amin'izay fotoana zay. Anka ny liturgia, ny vakteny atolotry ny liturgiatsika dia mifantoko ary mivoatra magnomana atsika amin'ny fankalazana io, magnomana atsika amin'ny fahatanterahany fampanantenany Janahary tsikelikely ke atraty amin'ny fahaterahan'ny Mesia ankalazatsika ny 25 décembre. Mampiavaka ny avant ihany koa dia ny loko ampiasain'ny Eglizy dia loko volomparasy violet izay magnambara fibebahana ary magnambara fiambesana, attente, fiambesana atsika eto dia miambiny ny fankalazana ny nahaterahan'ny Kristy zay. Tsy regny, tsy vakiny, tsy ventesiny eky ny voninahitra agnambarana fa fotoana lehibe izay idiran'ny Eglizy ty amin'izao fotoana. Dia karaha zay boka ny zava-nisy taloha rehefa tegna fotoana lehibe dia mierigny amin'ilay tradition de l'Eglizy hatramin'ny voalohany atsika. Tsy regny ny voninahitra raha tsy agny amin'ny fankalazana ny fety Noel. Ny hôtel tsy dia décoregny loatra. Ny lamozika tsy vilomigny gadobogadoboko loatra mba tsy anticipentsika ny hafalianan'ny fety Noel. Fô mandeha tsikelikely miroso agny amin'ny fankalazana Noel atsika. Ny vakteny izay atolotry ny Eglizy atsika niany dia ifantoko misimisy kokoa atsika amin'ny evanjely. Ny evanjely izay atolotry masinday Loka amin'ny toko faha 21 andininy faha 25 ka hatramin'ny faha 39. Tiako vakiny amintsika fohifohy. Tamin'izany andro zany Jesosy nilaza tamin'ny mpianany hoe isy famantarana eny amin'ny rahony, eny amin'ny masoandro sy ny volana mikintana. Ary ety amin'ny tany dia ory sy verihevitra ny firenena noho ny fikotrokotroky ny ranomasina sy ny onjany. Hoankona foana ny olona noho ny fahatahorany sy ny fiandrasany izay loza androan'izao tontolo zao, fa iozongozona ny herin'ny lanitra. Dia ho hita amin'izay ny zanak'olona ho avy amin'ny rahona, ho avy ambonin'ny rahona amin'ny pahefana sy voninahitra lehibe. Raha vao miantomboka izany zavatra rehetra izany dia miandrandra ka sandrato ny lohanareo fa efa kaiky ny fanavotana anareo. Tandremoary fandrao vesara ny fihinanan-doatra na fimamoana na fiahiana izao fiainana izao ny fonareo ke ho tratra ny tonga tampoko aminareo any izany andro izay. Fô sahala amin'ny fandrika avoan'ny olomo rehetra mitoetra ambonin'ny tany zany. Koa miambena ary mivavaha mandrakariva mba ho mendrika ho afaka amin'izany loza rehetra tsy maintsy ho tonga izany ianareo ka hitsangana iseho eo agnatrehan'ny zanak'olona. Zay ny evanjely ijiaby izy ny vakikakiny. Ino moa zany ny
fampianarana tolotry ny eglizy atsika. Dia misy verba roa tokony ho azono. Dia ny voalohany miambena ary mivavaha. Zay le avant. Fotoana fiambenana, fotoana fivavahana misy kokoa. Ny fotokevitra roa, lohahevitra roa no atolotry ny evanjely tandrignesantsika teo. Dia ny voalohany dia ny firenany Jesu Kristy amboninahitra. Eto tsy mikorana hoe ho avy Jesu Kristy amaray. Matetiky boka olo koa fa maregny hoe ho avy fiavian'i Jesu Kristy zany efa fahafatesana koa raha anaty loha. Tsy amin'ny fotoana hafatesana fogna no hitraofana amin'i Jesu Kristy no hivolagnana fa tonga i Jesu nalaka anazy. Fa i Jesu Kristy araka ny volaniko teo dia tonga lomoaly, tonga iniany, tonga isanandro amin'ny fiainantsika. Ka mila mahay magnomana atsika, mahay manokatra fo atsika mba hiasan'ny fanahin'i Jesu Kristy ke afahantsika mandray azy amin'ny fiainana atsika sanandro. Ahoziny evanjely, ny fonareo azalaniny amin'ny fiahianan'izao tontolo zao ny fonareo. Fô miambena, mila maligny, mila miambigny, mila mivavaka. Marigny i Jesu Kristy andro araiky any ierigny amboninahitra ary hitsara. Zay le vaky teny nitandrignesantsika teo, zay le evanjely nitandritsika teo. Ary amin'izay fotoana efa sans pitié ozy ny vaky teny evanjely. Tandremo sao ho tampoko aminare zay ny andro zegny. Zegny indrindra no mahatonga atsika tsy maintsy miambigny. Zegny indrindra no mahatonga atsika tsy maintsy ho maligny ary amin'ny fiainana atsika andavanandro, amin'ny asa ataotsika andavanandro no agnomanantsika tsara be ny fitraofana amin'izy tompo zay mitrotro amintsika isanandro. Ino araka no tokony ataotsika? Efa voavolagna teo. Miambigny, mila maligny, mila maligny, miambigny. Ino moa ao Jesu Kristy asandrato ny lohanareo, miandrandra, zany hoe mitandrema, miomana, miambena, mivavaha. Satria nagnino? Efa antomotra, efa mariny, fa marikitry ny famonjena. Avant, avy amin'ny teny latina hoe adventus, fiaviana efa marikitry. Zagnahary mariny atsika. Karakory ary ataotsika iambigny? Karakory ataotsika fa magnino atsika tsy maintsy miambigny? Tsy maintsy miambigny atsika satria efa marikitry ny famonjena atsika ao Jesu Kristy. Ny atao hoe miambigny ry kristianavana dia mifegny magnano ny tsara. Ny atao hoe miambigny dia mifegny mikatsaka zay tegna dikan'ny fiainana, ny raha tegna essentiel. Ny atao hoe miambigny dia tsy mandany fiainana, mandany andro amin'ny oera. Fa io boka anisany aretigny mpahazo maro. Tsy Covid fa boka valana aretigny, fa oera io koa valana aretigny. Fa mila mifegny atsika miezaka magnano ny tsara ary maharitry amin'ny fagnanaovana ny tsara. Ao Jesu Kristy azalaniny amin'ny fiainana an'izao tontolo zao fogna fonareo. Ifotsika io tamian-Janahary, mila sokafy ny dirany. Ifontsika io tamian ny fiainana. I Jesu Kristy le tegna fiainana, ampidira ao amponao. Bon dimanche ao jiaby.